Iarahantsika amin'izao tapany harivariva alingaligny izao ny tantara miainga avy agny Toliara amin'ny faritra atsimotsimon'i Madagasikara ny lovantsôfintsika amin'ity androny any ity. Iasaigny anao hagnaraka izany ao agnatin'ny 30 minitra monja. Aorian'izay no agnarahantsika ny fampahafantaragna avy amin'ny Fitrama. Tantaran'ny renirano ao Toliara ao antsoina hoe Fiarena. Araka ny lovantsofigny dia misy renirano anankiray ao Toliara ao antsoina hoe Fiarena. Io renirano io dia avaratra Toliara ao, tokony eo amin'ny 4 kilomètre miala ny campus. Anisan'ny manan-tantara lehibe ity renirano ity raha ny tantaran'i Madagasikara no asian-teny, indrindra ny tantara any amin'ny faritry Atsimo any. Tamin'ny andro talohaka tagny dia io renirano io dia nagnaraka eo an-tampon-tanàgna, mandalo an-tampon-tanàgna ao amin'ny toeragna misy ny campus Manday ny toeragna misy io renirano io tamin'ny andro talohaka tagny. Fa tsy amin'ilay toeragna misy azy ankehitriny. Izany hoe mamakivaky ny campusin'i Toliara, mamakivaky ny tanàgnan'i Toliara no misy io renirano io ary matetiky mandobo ôlogno ary dobo fogna io tanàgna io isan-taogno. Io Toliara io moa dia agnisan'ny toeragna malalaka midadasiky sady misy reba magnodidigny azy fa nefa tsy mba misy tanimbary akory. Tsy mba misy vary sy reba no misy fa nefa ny vary kosa tsy misy. Managna tantara manokagna ny mahakasiky izay zavtra izay. Isan-taogno io renirano io dia agnisan'ny mandobo ologno, zany hoe dobon'ny tanàgna isan-taogno indrindra rehefa tonga ny fahavaratra na asara. Sahiragna ny vahoaka rehetra ao Toliara araka ny lovantsofigny rehefa tonga ny fahavaratra. Satria indraindray aza mety mamono ologno ary ny matetiky zegny dia mandobo ny fanagnana rehetra rehetra io rano io izy koa fa tondraka. Teo amin'izay zegny nanapa-kevitry ny fokonologno tamin'izany andro zany nitady vahaolagna. Nitady vahaolagna zany ny fokonologno mba hamindragna io renirano io hifindra agny amin'ny toeran-kafa agny. Ke nandeha ny fanakalozan-kevitra teo amin'ny samy mpiara-belogno. Inona no tokony atao mba handesigny hamindragna io renirano io? Tamin'izay zegny dia nisy ôlogno anankiray zay nalaza tagny amin'ny faritra Toliara tagny. Io ôlogno io dia mpimasy. Io olo mpimoasy malaza be tagny amin'ny faritra atsimo agny moa fa haintsika amin'ny faritra atsimo dia maro zany ologno managna pouvoir. Ka ity olo managna pouvoir ity rehefa nataogn'ireo sojasoja be tagny an-toeragna nangatahagna ny tokony hatao mba ahafahagna mamindra io rano io mba tsy handobo ny tanàgna. Nagnatogno io antidahy io ireo sojabe tamin'ny tanà. Ary nagnambara vahaolagna zany ity antidahy ity. Ity antidahy ity moa dia mpimasy malaza agny amin'ny faritra atsimo agny. Nagnambara io antidahy fa misy aodiny zio ziz ary azo atao tsara ny mamindra ireny rano io hiala handalo amin'ity tanàgna ty. Fa nefa misy fomba. Misy fombafomba izay tsy maintsy atao hozy izy mba ahafahagna magnatanteraka izany. Arahintsika ary ny fizotran'ilay tantara. Lasa moa ny ologno ireto nagnatogno io antidahy io. Nagnano ilay fombafomba nirahiny natao. Fa mialoha ny hagnatanteraka izany dia tsy maintsy nagnano fombafomba koa i antidahy io mba ahafahagna magnatanteraka izay voalazan'ny teninazy. Solontegnan'ologno maromaro no tonga tao amin'ity antidahy ity. Nagnano ny maha fomba mampimoasy azy ity antidahy ity tamin'izany. Ary tagnatin'izany koa izy nagnambara le lalagna zay tsy maintsy hizorogna ahafahagna mamindra io rano io. Fohaza, fohaza, fohaza no sikity. Voasanao mpipily vava, saika fivelomagna, agny anare Zagnahary ambony Zagnahary ambany, tsy gny lahy tsy gny vavy, avy agny andrefagna avy agny atsinanagna, avy agny avaratra sy ny atsimo. Tongava anare jiaby, ilazagna manokagna anao tokanono, ianareo avy agny Andragnôvy, tongava malaky fa misy olo mitady areo ato. Ya, izy koa fa nalahatra ny sikidy zao raha nambarany eh! Tsy maintsy tongasanareo vaiavy virjiny, vaiavy mbola tsy nandeha am lalahy. Alevimbelogno amizay toeragna tianareo hamiliagna le rano. Fa raha vitanare zany dia tsy maintsy mivily lalagna i rano io. Fa io koa tsy vitanare, i tsy mivily eh! Fa mialohan'izany ndreky dia tsy maintsy tongasanareo omby mazava loha atô avy eo vôla 7770. Zany zany ny zavatra andesinareo atô amizay tanteraka ny raha jiaby tianare hatao aminazy. Aza adino koa ny tonga amben raha jiaby tianare havoly. Kila raha tianare havoly amin'igny toeragna regny dia ndeso aby jiaby. Rehefa zay ny voalazan'ity antidahy ity dia tsy maintsy nandeha nagnatanteraka zagny ny ireto ôlogno ireto araka ny baiko zay nameny azy ireo. Araka ny nambarany teo moa dia tsy maintsy aminoagna vaiavy araiky mbola virjiny na mbola tsy nandeha amin'ny lalahy io amin'izay toeragna tiagna hamiliagna io rano io. Raha ôhatra vita hozy izy dia tsy maintsy miala amin'ny tanàgna io io rano io amin'izay tsy mandobo areo eky nambarany. Nandiniky tamin'izay hoy ny fokonologno tagnatin'izay, Azovy ary ny aiza ny tagna ahatantsika vaiavy virjiny? Azovy ny ôlogno afaka hagnaboaka lay vaiavy mba atasorona ahafahagna magnatanteraka zay baikony masigny zay. Nandeha moa ny fotoagna, herignandro. Ndroa herignandro nitady tsy nety nahita. Tsisy olo nafotegna handeha agnaty na hoe afotegna hagnano sorona ny aigniny amin'izay mba hagnavôtagna ny taranaka. Izy koa fa nagnania ny vôrzan'ny fokonologno ndray koa fa tokony eo amin'ny iray volagna taty aoriana. Ke ino ny hevitra tsika tô tsisy hahita ary tsisy hagnaboaka? Sao dia mba misy solontegna afaka handeha hagnano zay zavtra zay na solontegnan'ny fianakaviagna? Fa finagnan'igny nivôlagna antidahy araiky. Akory tô niany. Ya, salangitra e! Manginangina hely, salangitra e! Ry fanagnanay ry fanagnan-dreny, manao azafady ry lahy raha mandramy fivolagnana aminareo vory avy maro toy. Misaotra anareo ry lahy niavy amizao tanànay toy noho dinidiniky ny fianakavia. Eto raho manolotra izao anak'ampelako izao, izay mbo virijiny, hatolotsy hatao sorona hamilia izao rano fiherena izao. Anako tohiko ahy halevimbelo amilia ity rano fiharena ity mba tsy ho trobo matetiky isika eto Toliara. Araky iraky ombiasy andevegna zaza mbo virjiny hamilia ity rano fiharena ity mba tsy hanimba ny vahoaky eto Toliara. Ya, ke afovoan-tôtry moa izy tegny ke, aiza tovolahy jiaby, tovolahy matanjaka, dia alaivo izy, ndeso, dia avy eo aminjay o angadiagna lavaka atao arô, avy eo ivolagny be indesigny, dia tsy maintsy asanjo azy ka angadiagna lavaka malôha, avy eo sanjôfagna volagny be, totôfagna tany amin'izay, alevimbelogno araka ny baiko nomen'ny Masiny, ke tsy maintsy tantirantsika antsakany sy andavany. Ndeso izy gna. Tsy maintsy natao izay fomba izay satria igny no fomba atao mba hahatanteraka ny baikon'ny Masina satria mamoa-doza isan-taogno ny sentidahy araiky nanolotro zanany izay mbola virjiny na dia nalaigny aza ity zaza ity, ity vehivavy ity fô nefa tsy maintsy nagnaraka baikon'ny ray aman-dreniny akory tony ihany. Tamin'izany fotoagna izany moa dia nanaovagna karazagna fety maventy izany hoe ôlogno maro no tonga teny namonoagna omby tagnatin'io fotoagna io nandritra ny nagnatanterahagna izany ary ôlogno avy lavitra agny dia samby nantsôvigny aby tonga tao indrindra ny ôlogno magnodidigny tanagnan'i Toliara ray manontolo dia samby nagnandefa solontegna mba andeha hiatriky ny zava-misy tamin'ity toeragna ity. Tsy nivinogny ity vehivavy kely ity fa nefa tsy maintsy natao levimbelogno, zany hoe nangadiagna lavaka araka ny nambara teo igny, de igny aminjay zegny izy rehefa nangadiagna lavaka igny avy eo nangalagna volagny be naôhotro ka amizay hoy izy tsy maty, tsy tapahagna ambôzogno fa nalevimbelogno avy eo aminjay kinititaofagna. Misaotra anareo ry longo tonga tamin'ny fanaovagna sorona teto Miary izay nandevegna somonjara Amboverje. Azontsika atao avao ro lahy mamonjy asa any tokantragno kiraikiraiky aby agny. Oye mama, mama zala osika zaho ô, vonjeo zaho ô, vonjeo ô, za zala osanareo ô, violé zaho ô. Nalevimbelogno tamo igny vehivavy kely izay virjine izay mbola tsy nahalala lehilahy igny. Ary rehefa taorian'izay moa, afaka fotoagna vitsivitsy, dia tokony herinandro vitsivitsy taty aoriana, dia ritra ilay rano, ary nifindra toeragna, niala tamin'igny toeragna izay nametrahagna azy, nametrahagna igny nandivaigna i zaza io. Le rano nanomboko teo zany nanomboko amle toeragna tiagna amliagna azy igny eo nandevegnagna le ity zaza ty. Ary mazava ho azy rehefa nalevimbelogno agnatin'ny herigniandro na agnatin'ny fotoagna vitsivitsy de efa tsy maintsy maty. Fa tagnatin'izay dia namboliagna kakazo be zegny teo amin'io amle toeragna nandevegnagna i zaza vaiavy io. Juste amin'ny toeragna io aminjay zegny no niviliany io rano io tokony eo amin'ny 4 kilomètre miala ny tanagnan'i Tiliara. Amin'ny toeragna nandivegnagna azy io ny atao hoe Miary. Io Miary io moa agnisan'ny tanagna hely tsy geda teo ankaikin'i Tiliara. Fa ankehitriny io tanàgna io dia efa lasa kaominina efa maventy be io tanàgna io. Fa tamin'izany mbola tanàgna mbola tragno vitsivitsy hely zany no teo. Ary namboliagna kakazo araiky. Ary mbola akà i kakazo io mandrika ankehitriny antsika mivôlagna izao. Fa ny mahagaga amin'io kakazo io dia nanao trôha maventy be. Dia natao karazagna lakôro maventy. Magnodidigny io kakazo io, na geda zany io kakazo io, ave lasa manôhtrôha tegna geda de geda. Natao tamboho zany magnodidigny io kakazo io karazagna lakôro ndesigny nagnifefegna izy, lasa tany masigny amle toeragna nandevegna le vehivavy. Fa ny vahin'ny kakazo zegny raha ôhatra ka mandika io lakôro io na mandika fefy dia tapahagna. Izy koa raha ôhatra zegny tapahagna, izy koa fa manapaka azy igny dia ny mahagaga aminazy de tonga de fa mamoa-tsampogno. Tsy azo tapitapahagna fahatany zegny vahatra i kakazo koa fa nanapaka azy dia tsy maintsy maty. Na izy tômpiny le mpanapaka azy ny maty na izy zanany. Ka noho izany dia rehefa hanapaka vahatra kakazo io mandika lakôro dia tsy maintsy anaovagna fomba. Tsy maintsy amonoagna omby eo. Ny ologno jiaby araka ny nambara teo dia rehefa tonga ilay fotoagna nagnatanterahagna igny fomba igny dia ndeso aby hozy izy niambembe ny raha jiaby. Ny tonga ao ny tonga mahôgo, ao ny tonga voanjo, zarikô. Ambe ny raha jiaby zany nindesigny teo aby fa raha hadignanjare ambem-bary. Tsy. Tsy mba nitonga ambem-bary reto ologno reto nandritra an'izany fomba izay natao nandevegnana ity zaza ity, izay vehivavy virjiny araka ny tantara regnintsika teo. Tsy nitonga vary zany reto ologno reto tsy hay hoe inona ny antony fa adigna zany hitonga ambem-bary. Vokatra zay tsy fitongasagna ambem-bary zany dia tsy nanjary vary mihitsy zisk'androany ny magnodidigny tanagnan'i Toliara na dia hoe reba aza izy fa tsy manjary vary. Agnisan'ny toeragna manan-tantara agny amin'ny Toliara agny ity toeragna ity. Ary amin'izao fotoagna izao dia lasa toeragna masigna. Ary maro ireo mpitsidiky na mpizaha tany mandeha mijery ity toeragna ity. Ho anareo mpianatra na ray aman-dreny managna mpianatra mianatra agny Toliara, azonareo atao tsara magnontany zany. Fô ireo mpianatra rehetra mianatra ao Toliara dia mahafantatra zay tantara zay. Ary raha ohatra ka anao andeha agny mba tsidiho fô agnisan'ny toera manatantara. Lasa taranaka ity ray aman-dreny ity no masin-teny amin'ny toeragna io rehefa misy fangatahagna atao na voady atao. Amin'ity kakazo izay amin'ny toeragna nandivaigna ity zaza ity. Tsy maintsy zare zany no to teny, zare zany no mitonga teny na fijoroagna azy io na ino atao. Ho anao zay mitandregny za amin'izao, mba mahasahy ve ianao manolotro zany kanao atolotro atao sorona mba andesigny agnavôtagna ny fiarahamonigny misy anao? Ary raha anao ndreky koa no voatendry hatao sorona tahaka ny natao ity vehivavy virjina ity, hanaiky ve anao sa hanankôry? Akory Tonian. Aia samy mamaly agny agnatin'ny eritreritrinanzy agny ny ologno tsiaraikiaraiky. Raha anao tagnatin'izay fotoagna zay. Mba nahavita nanolotra izany kanao hatao sorona tahaka an' ilay vehivavy virjina ve? Indesigny agnavoatagna ny tanàgna. Raha misy sanatria zay ny tanàgnanare misy raha karaha regny, dia mila amonoagna olo araiky ve vaiavy virjiny mba indesigny agnavoatagna tanàgna? Sahinao ve hanolotra izany kanao? Ary raha anao no voatendry atao sorona, hagneky ve anà sa hanankôry? Ary raha tsy hagneky nefa tsy maintsy atà forcé, ino raha atanao? Hilefa sa hanankôry? Hilefa nefa ôlogno maro, baban'afo nanolotro anà, ino raha te hatànà? Ary raha anao ny renin'ilay zazavaiavy. Hanankory ianao? Mozany ka na mihafatrafatra ka hoe ye vonje za oh ozy zalava za mama ozy izy tao. Hanankory raha tanà? Alainà ve sa tanakory? Vignitra am babanjanikanà ve ianao amizay? Sarahanà ve babanjanikanà raha zay ny fanapahan-kevitra noraisiny? Fitiavan-tegna ve zany sa fitiava-namagna dila loatra sa fagnavaotagna ny firenena? Anjarantsika agny an-tokantragno no mamitsavitsa agnatin'izay. Mbola maro ny tantara azontsika aroso. Ao ny tantaran'i Malaky Tritriva, 3 kilomètres miala agny Antsirabe Antananarivo. Mbola ao koa ny Ambatomenavava amin'ny lalagna mandeha agny Doany agny, amin'ny lalagna mandeha Bimarivo. Mankasitraka mankateligny antsika jiaby nagnaraka tantara avy tamin'ny voalohany ka hatramin'ny farany. Ho anao izay mankafy, mankafy za hatramin'ny farany. Mankasitraka e! Tafandry mahafao vatagna aby antsika jiaby.